antsa ho anao, antsa ho anao. Fandaharana raha anao eto amin'ny radio fivoarana vala amin'ny valopolo teboka roa isaky ny alarobia amin'ny valora sasany alina. Famerinana ny alahady alina aoriana ny tantara. Antsa ho anao. Fotoana natao hamakina ny tononkalo avy aminareo mpiaina mandray vahiny ihany koa. Antsa ho anao, antsa ho anao, antsa ho anao. Iany ary dia ampifaliana indray ry mpianajaina no entinay mitsidika ny isa-tokantrano amin'ity alinalina ity ato anatin'ny fandaharana antsa ho anao. Ny fandaharana antsa ho anao moa izay fandaharana fandrehanao eto anivon'ny radio fivoarana vala amin'ny valopolo teboka roa. Araka ny ahafantarantsika ny fandaharana dia natao indrindra izy hamoazana ny talentanao mpiaino ka amin'ny alalan'ny fiantsana ny tononkalo avy aminao. Mandray vahiny ihany koa moa ny fandaharana araka ny efa lazana antsika ombenombeny. Ka raha ny amin'ity androany ity izao dia miavaka tokoa ny fandaharana satria dia manam-bahiny mandray vahiny ny radio fivoarana androany mandray vahiny izany ny fandaharana antsa ho anao. Fantarantsika moa rehefa avy eo hoe iza izay vahiny izay ny tenako Ndimbra Samuel kosa no eto amin'ny fanolorana. Tsy andrela be tsika fa andeha ary andray avy hatrany ny vahintsika tonga soa ianao eto amin'ny ivon'ny radio fivoarana ato anatin'ny fandaharana antsa ho anao dia faly miarabanao ihany koa. Ny tompoko faly miarabany Ndimby nandray anety eto amin'ny fandaharana dia faly miarabany teknisianao ambadimbadika ao dia faly koa miarabanareo mpanaraka ny radio any tokantrano any. Ya, zay zany ny feony entsika tsara hita araka izany fa andriambavilanitra zany no ny vahiny eto amin'ny fandaharana antsa ho anao androany. Mazava ho azy moa zany fa mpisehatra eo anivony izay tontolo ny literatiora izay izy dia momba an'izay indrindra no resadresaka izay ifanaovana eto. Andeha ary tsika zao dia mantatra bebe kokoa hoe iza ary zany zao ity mpanoratra manoloana antsika ity. Dia raha sitraka ao ary dia omeko fotoana vitsivitsy ary ianao ahafahanao mampafantatra hoe iza ary ianao. Eny tompoko ny anarako feno zany dia Lalatina Bakoly fa eo amin'ny sehatry ny literatiora ny asa soratra dia Bakoly Lalatina nampatarany Besin'ny Marona. Bakoly Lalatina reny mpianakaviana mananjanaka miasa koa fa anisan'ny miaina sy mianoka ao anatin'ny tontolon'ny literatiora amin'ny alalan'ny tononkalo. Tena mahafinaritra zany faly mahafantatra anao ary zay ary faly mandray anareo teo koa moa zany eto anivon'ny fandaharana antsa ho anao eto amin'ny radio fivoarana moa zany zao. Tonga eto zany zao ianao mpanoratra ianao misehatra amin'izay tontolon'ny literatiora zay Bakoly Lalatina. Zay zany tonga dia tsonanao zany amin'izay anarana mahakanto izay tondra asa soratra zany zao ianao eto tononkalo no entinao fa alohan'ny tondranao ny tononkalo dia misy fanontaniana kely anankiray fotsiny loha ity zany mba tiako apetraka dia avy eo tsika tsy ampiandrela fa misy antionany kely mpiaino ny fanontaniana apetraka amin'ny Bakoly Lalatina ary fanontany efa mipetraka teo ihany izy ity fa mafisitro kely zany hoe avy aiza moa zany zao ny Bakoly Lalatina tonga eto zao. Tompoko Bakoly Lalatina avy any amin'ny faritra Manalalondo any fa noho ny fiainana moa dia mila ravinahitra any Antananarivo any dia avy any Antananarivo any nandeha namonjy anareo taty. Hitantsika araka izany zany fa dia kopakopa-tanina ho antsika ny Manalalondo satria ny any Manalalondo moa zany kopakopa-tanina ho anareo satria dia tamin'ny tapabolana lasa zay dia mpanoratra avy any aminareo no entsika teto ny asa soratra ary androany indray dia Bakoly Lalatina koa zany tonga eto mamelo maso an'izany tanàna zany amin'ny alalan'ny asa soratra ihany koa izy dia faly mandray anao.
tsy andry ela raha zao tsika fa azonao ara ve mena santiona sady raha zao ny mpiaino amin'izay ka asa soratra izay entinao zay tompoko dia arytsika anaraka ny tononkalo ny bakoly lalatiny ity tononkalo ity dia nampitondraiko ny lohateny hoe neny tiako. Impiry aho no nanota sy nadiditra kely, tsy sasatra ianao nanitsy nanory sy miteny. Impiry aho nefa nanisy sy ny vary lavo, dia iny ianao nanarina mba tsy ho lavo. Mbetika aho no mafiloha sy sarotra anarina, impiry efa nandainge tsy namboraka ny marina. Impiry nampatezitra, impiry nampahory, nampigoka ny mafaitra sy nitondra sorisory. Mazandosy tsy mihaino fananaranao mazana, tena mafiatoke ny gaganindray tanàna. Maro no nanositosika sy nanao esiteny maharary, fa ianao irery roneny no miaro tsy nanary. Zao vao tena tsapako roneny fa raha mbola eto tany, dia tsy misy azo oharina amin'ny fitiavanao izany. Sarobidy loatra sy tsy hita ho tany saina raha ny fitiavanao anay menaky ny aina. Hodradradradraiko anio horen-tany horen-danitra, fa tretrika sambatra aho ary tena finaritra. Fanomezana manokana ho ahy ianao roneny tiako, ka ny ainanao finaritra izay no tena fanindriko. Tsy havaly fitito azaza raha izao, fa indro tonom-bavaka anao sandratro. Hitsinjo anao manokana ilay Andriamanitra ivavahako. Izy hanome hery tanjaka ary koa fahasalamana trany, ka ny androm-piainanao sisa hotondraky ny mamy. Rineny tiako loatra, bakoly lalatiny. inoko fa nitovy fihetsem-po tampoka ianao zay nianiko an'izay asa soratra voalohany ihany noentin'ny bakoly lalatiny teto amintsika teo zay mahakasika ny resaka fitiavan-dreny moa zany zao no tarak-hevitra no voiziny tamin'izay tiantany kely bakoly lalatina hoe oviana zao afrina zao no navitan'izay tononkalonao zay tamin'ny 7 Mey 2024 azo lasaina hoe mbola voangakaingana ihany izy zany ka eto anty antany hoe fa bakoly lalatina moa zany zao efa nanomboka oviana moa zany no nisehatra tamin'ity fanoratana tononkalo ity. Tompoko bakoly lalatina mbola kely, mbola mpianatry ny CG lycée tany dia efa tia nanoratra, fa manoratsoratra amin'ny mahazaza tamin'izany, fa nanomboka ny taona 2024 teo no tena hoe nifantoka tanteraka tamin'ny fanoratana. Mahafinaritra zay valiteny entinao zay ary tiantany aho hoe rehefa nirotsaka tamin'izay fanoratana asa soratra zay zao bakoly lalatina, inona zany no tena natonga anao hoe ndeha hanoratra mety hoe nisy namanao ve mpanoratra nanoratsoratra asa soratra dia mba nanao ohatrana azy ko ianao sa hoe nisy antony hafa mihitsy? Antony hafa mihitsy mba azonao resaresana ny piainao raha ve? Bakoly lalatina nisy sedra olan'izay tamin'ny taona 2019 maty nisy namono mivadiko tamin'izay, dia nanomboka teo sarotra be ilay toerana hoe mahareny sady reny ianao ny dada, dia misy fotoana zakanao ny alahelinao dia ny fara hery sisa dia stylo sy taratasy no natao namana, dia rehefa misy alahelo dia manoratra, misy zavatra misy fihetsem-po tiana avoaka dia manoratra, dia nanomboka teo ny tena hoe natonga nanoratra. Ia, zany hoe ratsorina zany anisan'ny loharanom-pohira ny asa soratra bakoly lalatina zany zao ny zava-misy sy ny fihetsem-po na maromarina kokoa dia hoe ny fihetsem-po nateraka ny zava-misy. Ia, ka amin'ny fotoana ohatry ny ahoana zany zao hoe bakoly lalatina manoratra amin'ny fotoana ohatry ny ahoana ny anoratanao hoe marina efa nyteneninao teo hoe resaka fihetsem-po zao no tena antony manosika, fa fotoana ohatry ny inona manoratra bakoly lalatina hoe amin'ny atoandrotoandro ve sa nitakarivariva sa ny voamaraina sa tsy voafaritra ka io miankina amin'ny aingam-panahy. Misy fotoana ianao matory dia misy aingam-panahy tonga dia miarina manoratra, misy fotoana mandeha ohatry ny mandeha any amin'ny toerana sera mivoaka dia mahita zavatra manaitra anao dia mety ity dia hosoratako ohatr'izay amin'ny fotoana tonga avy any aingam-panahy zany, fa tsy voafaritra hoe amin'ny fotoana ohatry ny ahoana. Dia inona bakoly lalatina ny zavatra mitranga raha ohatra hoe tsy manana fahafahana handrakitra takila
an'lay zavatra oetiny aingam-panahy ianao fotoana le atongavan'izay na zavatra bakolina ladina tsy misaraka stylo sy taratasy dia rehefa misy zavatra manaitra anahy mety hoe tsy voasoratra manontolo le izy fa ny votoatony fotsiny hoe ty sy ty no mila soratako anatin'ilay tononkalo dia amin'ny fotoana mampalalaka anahy mandrafitra le izy tononkalo feno za hitantsika amin'izany mpiaino fa dia misy izany ny teknika fanaovana nyity asa soratra ity zany kay eto moa zany bakolina latina misehatra amin'izay asa izay mizarazara an'izay tsy ambara telokelo ho antsika izay izy raha misy amintsika manam-pandriana irotsaka amin'ny fanoratana dia izay zany ilay karazana teknika kely madinidinika ataoko hoe madinidinika moa fa ny tena marina tsy madinika fa zavatra tena goavana angamba izany angamba tsy misy literatura raha tsisy ny aingam-panahy fa mba firesahana iny resahako teo iny ia ndotsika ataontsika resaka homana malamy be ozy fitenenana andaontsika anaraka asa soratra anankiray hatrandray raha satria fa tsy ndrindoana zao ny mpiaino ny atokantrano any dia misy asa soratra ho etan'ny bakolina latina amintsika zany zao ny tononkalo etanao eto zao hoe vina zay no eto ambany maso eto zao dia hoarahantsika aloha le izy ary dia avy eo fantarintsika hoe ahoana momba an'izay asa soratra izay fina sedra maro lalatsarotra no efa nodiavina fingana sy herisetra izay tsy azonao no lavina fijaliana fahoriana fitsapana sesilana kanefa ianao jireo mbola mijoratra metrany tsy tambisaindre ny andry ny fahavoazanao azo lazaina ho tany aminao ny mason'izao tontolo izao nisy ireo tsy sasatra mitsikilo sy manara-maso raoviana ihany ianao vao horavany ankaso kanefa ianao iaho tsy andairan'izanynao viana ny ankaso izay minjady io volalam-pitahina tsy andaitra aminao ny ozina sy fingapingana fa ianao dia olona voatasy feno fanambinana tsy ireny velively no mamaritra no avinao filaina ary dia mitsinjo ary tena miay anao efa eo an-tanany ny mombamombanao rehetra arotsany aminao ny fitahiny tsisy fetra ajoroa manomboketo manana viana tena miavaka atao vita-poko mihitsy fa hafa ny olona mivavaka misy tanana mitsotra mamompomba eny rehetra eny sy fiarova tsy voafetra mandrakotra ombenombeny bakolina latina ia dia tena nianoka tokoa tsika ka nianoka atao anatin'izay asa soratra faharoa teo izay mafonja izay no azo ilazana azy hoe mafonja satria dia misy hafatra ao anatin'izay asa soratra hitany bakolina latina izay ny mpanoratra hoe mpanabe izay no voalaza ombenombeny marina fe zany bakolina latina tena marina ka satria misy zao raha olona iray anarinao izy tsy mihaino izay teneninao izy fa rehefa ataonao amin'ny fomba miavaka ohatra hoe ataonao amin'ny alalan'ny tononkalo le izy dia lina izy dia mety misy zavatra tokony voarayany ao anatin'ilay tononkalo ataonao tena mahafinaritra zay zany le hoe aseho amin'ny fomba kanto araka ny firesaka reo mpiangaly an'ity zavatra ity akasitrahana tena misaotra amin'ny bakolina latintsika amin'izay satria dia tsy mitsahatra ianao mizara n'izay le tsy ambaratelo isan-karazan'izay dia anjarantsika mpiaino kosa zany no mandray ny tandrify antsika anyreny fanabeazana izay hoetiny ny mpanoratra ireny fa toizako ihany ny resadresaka bakolina latina hoe ianao moa zany manoratra ianao efa misy ve ny fikambanana zany hoe misy any bakolina latina amin'izao fotoana izao hatreto aloha mbola tsy ao anaty fikambanana bakolina latina fa mieritreritra ny hiditra ao anaty fikambanana dia mirary soanao moa zay amin'izany fanirianao hiditra anatina fikambanana mpanoratra izany ary efa misy ve bakolina latina no hoe amboara tononkalo izany hoe efa voatambatra boky ve ny asa soratra zay nataonao na hoe efa naparitaka na nitehirizana tao an-trano fotsiny ve sa hoe mbola any ambany kidoro any ambany ondana rehetra any ny asa soratra rehetra hatreto aloha mbola vao ao anatin'ny fieritreretana moka boky bakolina latina fa ny sombitsombiny amin'ny asa soratra bakolina latina dia manana page zay ao Facebook ao bakolina latina le page dia efa ao daholo ny
kabiaza ny tononkalo nosoratany bakoly lalatina afaka rahanareo ao. Ia any amin'ny faraparan'ny fandaharana moa dia mbola ho ampatsahivitsika izay pejy moa zany misy an'izay asa soratra bakoly lalatina izay tokotokony efa amin'ny firifiry eo zany zao ny asa soratry bakoly lalatina raha tadidinao na tsy tena marina raha fa hoe manodidididina. Ny asa soratry bakoly lalatina amin'izao dia manodidididina ny tononkalo eo amin'ny 50 isa eo. Zany hoe raha manana faniriana zany ianao anambatra amboara tononkalo an'ireo asa soratra eo satria efa mahazaka izay efa tena mahazaka amboara tononkalo zany ary tena matevina zany no ny mpanoratra teo aloha reny ia tony ny efa teo aloha teo moa zany dia mirary soe mirary so anao hatrany izay fanontaniana manaraka moa satria ararotana ihany ny fahatongavanao fandalovanao eto amin'ny fandaharantsika dia apetraka moa zany fanontaniana resadresahana eto hoe efa misy ve fiarah-miasa ny bakoly lalatina amina mpanoratra hafa mety hoe efa misy fiarah-miasa hafa ve? Ny tena marina mifandray amin'ny mpanoratra maromaro fa tsy mbola nisy hoe vokatra ny rahanay namoaka fa mifanory dia mifamme paikady hoe ohatr'izao zao ny atao rehefa manoratra dia mifanory dia mifampitaiza dia mifanintsy. Mahafinaritra ary bakoly lalatina ve anisan'ireny le mpanoratra le mamaly resaka mpanoratra ireny satria matsareny mpanoratra ireny no hoe mifampiresaka amin'ny samy mpanoratra ao anatina asa soratra. Tsika bakoly lalatina zay aingam-panahiko mandeha ihany no haiko no mamoaka azy. Bakoly lalatina ve zao raha izao nasiana mamorona tononkalo hoe mba amorona kely tononkalo anankiray ary aloha izay aty ny taima mahavita ve bakoly amin'izay? Tena tsy niomana. Ia eny ary mazava moa zany sanatra hoe fanontaniana fandrika moa zay fa mbola misy zavatra tsy ahavitana an'izay moa le zay le aingam-panahy resahanao teo le izy ia fanontaniana manaraka bakoly lalatina satria ararotana ihany hoa le fotoana fandalovanao hoe amin'ny bakoly lalatina ve ty fanaovana asa soratra ity nataonao hoe fialam-boly ve izy io sa hoe anisan'ny fampidiram-bola sa ihany koa hoe entinao hanamaivanana ny mety hoe vesatra ao am-po. Ny antony nanoratana tsy mampidi-vola aloha hoe mamoaka vola aza fa ny voalohany aloha fialam-boly ohatry ny fialam-boly rehetra tena tiako ny manoratra dia amin'ny alalan'le izy mahafialam-boly izay ahafahako mamoaka ny zavatra tiako avoaka ao am-poko, ny vetsivetsipoko, ny alaheliko, ny afaliako dia voarakitra ao anatin'izay. Mahatsiaro maivamaivana zany bakoly lalatina rehefa avy manao asa soratra. Tovoka. Mahafinaritra. Ia eny ary tsy avelantsika mona aminaina moa mpiaino niresakantsika mandeha eto ihany andao indray tsika raha sitraka ao dia omeo asa soratra anankiray indray ary ny mpiaino misy herim-po be ny asa soratra hoentinao manaraka eto satria dia hoe tsy maintsy mandresy izay no hita ambany maso eto efa aliana indray izay andrean'izany asa soratra manaraka izany dia raha sitraka ao ary andao ary. Tsy maintsy mandresy na topatopanonja matetika ny sambo na dia ny aran-doza sy midirana tambo na matetika no irery tany karakaina ka torovana sy ana matsiaro rerakaina na tafiotra mafy sy atsika mamanala na rivo-doza avandra tsy mana-tsahala na hainandro migaina na avaratra mipoaka ny fanondriko tsotra tsy maintsy tafavoaka nambetika nitojy lalatsarotra sy mafy dia tsy hanaiko potrake fefazatra ny avy na dia mamakivaky loha san-dranomaso ka mitanondrik'irery no ny afitsoky ny akaso na betsaka ny sopatra sy fingana menjady ka mila haketraka sy manakivy sahady ny fanararotana sy fitaka marobe dia no tafavoaka foana no ataoko reharery na tapitrodinamiko aza ny manodidina rehetra na hipisesika any koa ny ady maro etsetratsetra tsy ampiontsina intsony na aza hifanesesy tokana ny tanjoka tsy maintsy mandresy na tsy araka ny saiko ny zavatra miseho fa mampitanondrika sy mampitoreo ny fanantenako ataoko miarihary
tsy mbola nanara zany ilay Andriamanitra Bahary. Bakoly Lalatiny. Tena hitantsika amin'izany fa dia mpanoratra feno ity mpanoratra izay manoloana antsika ity satria dia tena tsy mitsitsitsy mihitsy izy mitondra an'izay teny hoentina mampahery antsika mampitraka izay zany raha fahazoan'ilay izy rehetrarehetra hoe bakoly izay ny tononkalo ny vakianao ohatran'ny hoe mahatonga anao tonga dia lasa tianana herim-po be zany ianao zavatra tonga dia ohatran'ny hoe miala zany ny akiviana izay tanjona tena hita hoe marina mihitsy zany le tenen'ny mpampianatra anay taloha tany am-pianarana hoe tena mpanabe sady mpampahery ony ny mpampionona fo ny mpanoratra eto zany zao vao mahita fa tena marina le izy eto moa ianao solo tena nampanoratra dia tena tsy impiry andala eto ianao dia tena ararotina mihitsy miresaka an'izay fa reny mpanoratra eno Bakoly Lalatiny misy milaza fa olona adala hono reny adala hono ny mpanoratra ianao zao mpanoratra eto ianao ve dia manaiky atao an'izany adala hono nareo ahoana ny azonao afaly an'izay ny olona tsirairay samy manana ny fijeriny misy no milaza hoe mirediredy ny poeta tena marina tokoa ny voalazanao hoe adala fa ny adala amin'izao tontolo izao nefa ny fidian'Andriamanitra mpahenatra ny endry izay ngamba ny azoko amidinana anazy ary tsy voatery koa ny hoe le zavatra soratana hiainana daholo misy sombitsombony hoe amin'ny fiainanao ny soratanao fa misy avy amin'ny aingam-panahy amin'ny zavatra tsikaritrao hitanao eny amin'ny fiarahamonina eny dia izay ny aravitrao anaty tononkalo mariako kely ity indimby misy nareo mpanaraka ny tononkalo izao tsarainareo amin'ilay zavatra soratanay izay manoratra zao za androany ohatra hoe manoratra tononkalo-pitiavana be amin'ny herinandro manoratra momba fisarahana dia aingana be le piblika amin'ny tsara hoe ay misy miaraka aminao zany ohatrohatr'izay dia avy eo misaraka sady nga dia izay mihitsy ny tiako tsindriana hoe tsy izay rehetra soratanay mpanoratra dia hoe hiainanay fa le izy raha tsy maka ny toeran'ny zavatra soratanao ianao dia tsy voavoakanao le zavatra tianao soratana za zao dia tena liana tamin'izah mihitsy za mihitsy saika miatraka za fantaniana zany za mihitsy mifantany saika antaniko hoe ny fiainanao ve zany ny voizinao ampafantaranao ato anatin'ny asa soratra sa dia tena hoe finiavana hitondra fanabeazana fotsiny tsotra izao misy tsy hoe tsy manoratsoram-poana kosa aloha fa mahatonga manoratra dia misy zavatra mba tiana tongavana voalohany indrindra aloha ny akabeazan'ny tononkaloka zany dia fampaherezana dia fananarana dia koa tena hoe natao ampiala voly resaka fitiavana fivavahana izay sehatra izay zany mety ahitana ny tononkaloka daholo tena izay ny lazako hoe tena mpanoratra feno no manoloana antsika eto amin'izay zavatra resahany teo izay satria dia tena nahafantaran-javatra ay ve tena ohatran'izany ny zavatra ao ambadika ireny asa fanoratany ireny izay man zao dia mieritreritra fa dia hoe reny mpanoratra izay teniteny tonga ao ambavany eo dia soratsoratany eo dia izay zao miferitretan'ny ankamaroan'ny olona na ny tena rehefa anisan'ny efa nieritreritra an'izany tamin'ny andro teo aloha fa ito zany zao tena hoentinao ny tena mampafantatra ny marina dia tena mahafantatra marina fa hoe adala amin'ny mpanoratra koa izy ianao teo fa ngamba kosa tsy anisan'le marary sainany amin'ny hôpitaly lehibe reny fa ataontsika hoe adala amin'ny saina izay ngamba ary mety ny saina le tsy mahatakatra le izy koa ngamba mahatonga anay miteny hoe adala le mpanoratra fa tia antahankilan'ny Bakoly Lalatiny indray azy hoe fa le tononkalo ataonao aloha zany dia tena hita hoe mipetrapetraka daholo izy teo araka nefa vakiana teo fa Bakoly Lalatiny ve mijanona fotsiny eo amin'izay sehatra ny tononkalo izay sa hoe mivelatra eo amin'ny lafiny karazana asa soratra hafa hatreto aloha mbola tononkalo foana ny atao amin'ny Bakoly Lalatiny fa efa eo am-pieritreretana ny hiditra amin'ny sehatra ny tantara zany eto mahafinaritra zany Bakoly Lalatiny tena mirary soanao zay mino hoe fa rehefa tonga zany fotoana andro zany eto anivondra teo fivoarany ity mantsy misehatra amin'ny lalao tantara dia iverinety indray zany izay ny tena irariana dia miara-miasa atsika satria ilaina dia ilaina izay aingam-panahy eo amin'ny famorona tantara izay efa miteny sady zao le mpiainao ambony fandriana hoe alefaso indray le tononkalo manaraka fa aza vokisina resa be ndao ary ho metsika fahafapo izy satria ny mpiaino moa tena andrianina amin'ny afandarana atao itony
dia misy indray ny tononkalo manaraka zany zao hoentinao sady indray makasika an'le fantiny aty hoe reny mpanoratra eny tena adaladala tokoa ve ry azy sa tena predredy mino fa makasika an'izay mihitsy ny asa soratra hoentinao eto indray zao redirediny poeta anoano tiako sy lalaiko iriko antsona mahapoetiny tsy mahafantatra akory tsy mahalala ny fisiko kanefa dia tena mamiko ankafiziko sy tiako na hifanena azy sika tsy ho fantatra ao akory tia foka-dala manjoy anao aneka mijaly sady ory fa noezahako na felina nokoboniko tato anaty ilay fity miredareda mandoro mila jiotany adala marina ny ty tsapako hoe adala ity vavaka efa ela no te hiantso anao hoe malala fa nyriko hatr'izay hoe isika hiara-dalana horaisinao ny tanako dia indreny sika ifampitantana dia hiara-paly amintsika ho ny voary manontolo ny voninkazo ao an-jaridaina homirana daholo ny pikorian-drano an-tsaha sy ny feom-borokely ireny dia efa ampiandravaka ilay fitiavantsika mistery ny lohaka efa ela no te hiondana eo antsorokao ny sofoka efa te handrela feomalefaka avy eo imolotrao nofokatry ny ela ny hofihinao kanefa mijanona ho nofinofy ihany matetika ny iredirediny poeta Lalatiana Bakoly. dia anjarantsika no mitsara ny tokantrano ny mpiaino hoe tena adala marina ve zany ny poeta fa inoko be deabe mihitsy zao fa maro zao tsika mety hoe tehiteny mihitsy hoe avereny kely zay tononkalo zay fa tena ilaina misy tena mila an'izay zao mantsy satria moa ry zareo mpiaino tena andriantsika amin'ity dia mena fahafahapo izy mbola hiveriny ty fandaharantsika ity amin'ny alahady alina oriana ny tantara ka raha mahalinanao zay dia manome fotoanantsika amin'izay alahady alina izay rehefa avy ako moa zany Bakoly Lalatiana mbola manome antsika fomba ahafahana misitraka azonao an'ireny tononkalo zay ataony ireny toizantsika ihany ny resaresaka Bakoly Lalatiana na dia efa somary efa mandeha kely ihany raha ny fotoana dia mbola manararoatra hatransika mbola misy kely ny fotoana ahafahana miresadresaka ny tsara ho fantatra rehetrarehetra ny fanontaniana manaraka hoentsika indray raha zao dia hoe matetika Bakoly Lalatiana ny mpanoratra zay mandalo eto aminay eto ohatran'izao manana mpanoratra izy tena ankafizana manokana mino fa Bakoly Lalatiana ihany koa dia toraka izay nareo mpanoratra efa tena lehibe rehetrarehetra eo aza nanana ny mpanoratra tena nankafizany daholo izy ka inonay fa Bakoly Lalatiana ihany koa dia mba manana an'izay mino fa be dia be mpanoratra tianao matoa ianao milohana amin'ny asa soratra fa ny tianao fantatra zany dia iza mihitsy ilay tena ankafizanao manana mpanoratra tena ankafizana manokana Bakoly Lalatiana isan'izany Rado dia ny Eja mpanoratra dia akoa i Obiana mpanoratra mahafinaritra kopakopa-tanana ho an'ny Obiana moa zany fa dia eto ampitantsika eto no misy an'izareo kopa-tanana ho an'ny Obiana iya matsiaro an'izay resaka nyresahanao izay Bakoly Lalatiana dia mety hitondra fanamarina zao ny mpiaino hoe ary zay vahiny eo koa dia hoe rado foana ny teneny fa zay tokoa mantsy matetika mpanoratra zay resahana hita ohatran'izay matsy eto amin'ity sehatra ity ary dia rado zany anisan'ny mpanoratra be mpakafy mihitsy ary inoko maromarina fa nisy fiatraikany teo amin'ny asa soratra zay soratanao izay hoe fihetseham-po tara-kevitra avy amin'ny Rado zay ary mino fa misy santionany amin'izany ianao rehefa avy eo anoizantsika ny resaka na dia zany ary fanontaniana kely vitsivitsy ngambasizanao atsika hoentina Bakoly Lalatiana ve amin'izay re tontolo ny aingam-panahy zay eny am-pandehanana sa hoe mety hoe amin'ny alina ao am-pandriana ihany koa hoe misy ve zany aingam-panahy azo amin'ny alalan'ny toromaso zany Bakoly Lalatiana be da be mampime ihany le izy misy fotoana ianao any anaty bus ary dia misy zavatra tsikaritra ao dia tonga ny aingam-panahy dia efa
raisina le stylo sy taratasy dia efa soratana fotsiny aloha izay hita dia rehefa any an-trano ianao mandrafitra anazy. Misy fotoana ianao matory dia tsy mahita tory dia miarina kely dia manoratra ohatr'izay. Misy fotoana ary any am-piangonana ianao dia efa tonga ny aingam-panahy dia efa soratako ity izany tonga dia hoe eny eo izany hoe ireny aingam-panahy vao tonga aminareo re zany rehefa jerevina le taratasy andraisinareo an'ilay izy a mbola tsy le mahafinaritra dia ohatran'le entinao teo zany le izy. Ia, mbola ny santionany fotsiny fa rehefa manana fotoana kely ianao dia efa mandrafitra an'ilay izy amin'izay manome endrika sy mampiady rima ilay izy, anome endrika anazy ho tononkalo feno. Mbola tsisy rima zany io le mbola tsisy rima io zay zany zareo tianoratra aza tonga dia mivaky loha mampiady rima zany fa iny rima iny mantsy mbola resabeko io zay olona mahay mampiady rima ve natao hoe mpanoratra tsy voatery angamba. Tsy haiko ny mamaritra azy fa ao anatin'ny soratra ianao nge mitaiza tsy olona ray na ny ao an-tranonao rery no mijery ny asa soratra ao fa mety misy olona hatrany ivelany ihany manaraka ny asa soratra ao dia mba ezahanao araka izay tratra hoe mba misy hevitra tiana ho avoaka ao anatin'ilay asa soratra ao mba hoe hitaiza anoro ananatra ampahery fa tsy dia manoratsoram-poana fotsiny dia mampiady rima fotsiny. Mahafinaritra mihitsy ka izay mitarika an'ity fantany napetrako manaraka ity bakola latina hoe ny karazana tononkalo ataonao ve misy ny tononkalo miady rima sy tsy miady rima sa dia ao anatin'ilay rima izay daholo? Hatreto aloha no ezahana mba hiady rima daholo ilay satria afaka koa no maheno azy sy ny mahita azy izy hoe miady rima izay angamba ny tena mahatononkalo ny tononkalo. Dia nisy fotoana ve bakola latina natsapa hoe ohatran'ny somary hoe fehezin'ilay rima izany hoe misy hevitra tiana avoaka fa ohatran'ny tsy dia hita ilay rima mahany izay dia ohatran'ny hoe lasa mitelina hevitra kely. Araka ilay voateniko voaloha teo hoe soratako daholo aloha ny votoatiny dia rehefa avy eo mandravaka ilay izy amin'ny alalan'ny rima fa ohatran'ny mbola vitako ihany aloha izy hatreto hitako foana ihany ny teny entina nandravaka an'ilay izy hamoaka ilay izy araka ilay nieritreretiko. Eny ary tena feno izay valiteny izay bakola latina inona moa zany nitarakevitra tena voizan'ny bakola latina amin'ny ankapobeny ny hevi-dehibe voizana anatin'ny asa soratra ao? Amin'ny ankapobeny efa voalazako teo ihany dia mafisiko hoe afitazana ilay izy ny asa soratra bakola latina zany raha natsikaritra ny zavatra novakiko teo any amin'ny tapany faharoa misy fananarana kely foana misy fampahirezana kely foana dia ohatr'izay. Mazava mankasitraka indrindra bakola latina ihany koa araka ny fandraisahany tamintsika teo dia manao an'izay tononkalo na fitiavana teo izay koa izy azonao omena santionany araviary ny mpiaino amarana antsika anazy bakola latina tononkalo mpitiavana anankiray. Raha tia ianao dia manaiky ny lasa ny tiany sitrapo fa tsy hoe akory an-datsa azoko amborahana ary koa hitarainako izarako ny hafaliako sy ny tsy ambaradelo-piainako. Raha tia ianao dia manosika iandroso iotra amin'ny fiainana mba tsy koroso tsy miala lavitra fa manampy hatrany hatrany eo anilako eo foana na faly ao natomany. Raha tia ianao dia tsy manao tsindrifa lavo satria ny nahitanao atsim-panana fa mahantra mavomavo saingy kosa raha fitiavana dia ananako mitafotafo fity tsy manapetra tsy rahava ny ankaso. Raha tia ianao dia tiavo ny fahalemeko fa olombelona ihany aho tsy lafatra ekeko fa kosa tokapo amin'izay ny ekeko tiavina ka raha maiky ny adosoka ho ekeo fa azalavina. Raha tia ianao aoka tsy ho amin'ny fiatsaram-belantsika ka fitia tendromolotra tsy misy tanjonodore. Raha tena tia ianao ndao hifampitantana hibanjina ny ho avy hikatsa-pahasambarana. Raha tia ianao bakola latina. Tena kasitrahana bakola latina fa dia mahafinaritra na iny tononkalo rehetra izay nohitanao teo
tena nianiko izay ka nianoko tokoa ary inoko fa natsapa ny fihetseham-po izay tsapako tito a ny mpanaraka rehetra tany atokantrano tany tamin'ity alinalina ity ary maro mbola ty iainao an'ilay izy moa zany satria tsy afa-po satria le fotoana mandalo kely a fotoana koa moa tsy miverina nefa manome toky atsika fa amin'ny alahady aorian'ny tantara dia mbola hiveriny ty fandaharana ity ary bakoly lalatiana ihany koa dia mbola manana fomba izy a ahafahantsika mahazo an'izay asa soratra avy amin'izay raha manam-panidintsika mbola azo ny tononkalony inona ary ny azonao resahana amin'ny mpiaino mahakasika an'izay bakoly tompoko bakoly lalatina raha ohatra ka te hifandray manokana amin'ny bakoly lalatina reo mpiaino any tokantrano any dia misy ao amin'ny tambazotra serasera ao manana pazy bakoly lalatina izay bakoly lalatina izay mihitsy ilay page dia afaka mifandray ao isika afaka mandefa hafatra ianareo raha ohatra ka te hifandray manokana amin'ny bakoly lalatina isorana anao zay a teny farany ary inary ny fanentanana izay vitany bakoly lalatina ho an'ny mpanaraka ny fandaharana antsa ho anao eto anivony radio fivoarana ny fanentanana moa dia tsy hoe fialam-boly fotsiny ny tononkalo fa arak'izay hoe mitaisika dia manentana hoe ho an'ny zandry kely betabe mety betabe manaraka ny fandaharana ity dia tsy tsara hoe mampirisika ny ankizy foana hoe mamaky boky izay angambany avy amin'ny vaky boky a no ahitanana ny tsipiky ny teny sy ny sisy dia mba hay ny manoratra n'ilay teny gasy satria raha mahita sika ndimby any amin'ny tambazotra serasera any tsy mahay manoratra teny gasy tsony ny ankizy tena tsy mahay manoratra teny gasy tsony ny ankizy dia hafa nefa ny hafa avy eo menao voninahitra dia nenao indray tsy hainao mifehy azy dia mba ezahana hoe tsisy afa-tsy amin'ny alalan'ny boky izay ihany ny hafahana misaotra anao fa tena mafonja azy efa nentanana noentinao teo izay a tsy dia mbola mamerina hatrany ny fisaorana sy hifankasitrahana anao a tonga ny vahiny teto anivony ny radio fivoarana ary inoana moa fa satatra mbavarano zao satria inoko fa tsy izao ihany fotoana andalovanao eto amin'ny radio fivoarana dia misaotra betsaka anareo nanasa misaotra betsaka ndimby a dia misaotra ny ao amin'ny teknisiana dia kopakopa tanana kely angambany amaranako azy ndimby kopakopa tanana kely ho an'ny havana sy fianakaviana any arivo mamoany any Manalalondo any Atenimbe dia mbola eo ny sika indray androany fa tsy androany ihany akory fa mbola mampanantena anareo fa mbola hiverina tsoely eto amin'ny fandaharany bakoly lalatina kasitraka tompoko inona fa tafitany amin'izareo izay afatra avy aminao izay dia izay ihany koa ary no entina manakantona ty fandaharantsika ity androany a nisorana betsaka ny vahintsika tonga teto bakoly lalatina dia mirasa amin'ny olona kosa mametraka ny velomamandra mpitafantsika amin'ny heriny mitozy indray velomatoka antsa ho anao fandaharana raha anao eto amin'ny radio fivoarana vala amin'ny valopolo teboka roa isaka ny alarobia amin'ny valora sasany alina famerinana ny alahady alina aoriana ny tantara antsa ho anao fotoana natao hamakina ny tononkalo avy aminareo mpiaino mandray vahiny ihany koa antsa ho anao